Mano verset 1 jusqu'à 5. Salamo faha 103 atomboka amin'ny verset voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Misaora an'i Jehovah, ry fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko, misaora ny anarany masina. Misaora an'i Jehovah, ry fanahiko, ary aza misy adinoinao ny fitahiany rehetra. Izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavotra ny ainao tsy hidina any an-davaka, izay manarina famindram-po sy fiantrana anao, izay mahavoky soa ny vavanao. Ny fahatan'ny ranao mody indray toy ny an'ny voromahery. Amen. Dia hiaraka hivavaka isika. Misaotra anao ry Andriamanitra Rainay ao. Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Raha tonga eto indray izahay Vory eto izahay lehilahy sy vehivavy marobe ireto noho ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Handray ny Teninao indray izahay ary hihaino ny Teninao izay ampitainao amin'ny alalan'ireo mpanomponao izay nomenao anay. Koa dia misaotra indrindra Ray ô fa tia anay tokoa Ianao ary tsy tianao ho very izahay matoa mbola tarihinao tonga eto amin'ny fanatrehanao. Ary ankehitriny dia Tsy hivoaka maina eto izahay fa samy hitondra izay sahaza ho anay tsirairay avy raha hamonjy ny tokantranonay izay. Jesosy ô, misaotra Anao indrindra ny amin'ny famindramponao sy ny fitiavanao fa lehibe tokoa izany Jesosy malala ô. Ary Ianao no eo afovoanay amin'izao takariva izao satria Ianao no efa niteny hoe raha misy olona roa na telo mivory amin'ny anarako dia afovoan'izy ireo aho. Koa mitenena ry Tompo ô fa vonon-kihaino Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo no anandratako izany vavaka izany. Amen. Ny zavatra tiako tiako hoe partager-na aminareo izany an, dia hoe Jesosy a tia antsika. Tena tia antsika Izy. Nitondra ny fahotantsika Izy, nanasitrana ny aretintsika Izy, nivesatra amin'ny fahoriantsika Izy, ary izany rehetra izany dia nentiny teo ambony hazo fijaliana noho ny fitiavany ahy sy ny fitiavany anareo. Dia tsika nefany an, matetika ohatran'ny ohatran'ny hoe manao tsinontsinona an'izany fitiavana izany, ohatran'ny tsy ao anatin'ny saintsika ilay fitiavany fa ohatran'ny Mandeha ho azy amin'izao tsika hoe ah fiainana izany e! Dia tsy tsy miraharaha an'le izay fitiavana izay nefany an, izy an dia tia antsika izy ary ny fitiavana izany an tiany hoe tsy ho very tsika satria raha tsy namonjy antsika izy an very tany amin'ny fahaverezana tsika tany amin'ny mandrakizay. Koa Tokony tokony hoe omentsika lanjany mihitsy izany ilay fitiavan'i Jesosy, dia izay fitiavana izay a, tokony mba hananantsika koa mba hifankatiavantsika rehetra rehetra ireto, dia hiray fo sy iray saina tsika ary fanahy eo amin'ny eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Dia isika izany a, raha ohatra ohatran'ny hoe Ohatran'ny taty Lanto izao, narary izy dia nandefa teny izy hoe mba mila vavaka fa marary be ny tongotra ohatran'izao. Dia tsika koa izany an, tokony tokony hianatra an'izay zavatra izay fa tsy hanao hoe hahavita teny tsika fa fivavahantsika miaraka dia misy valiny daholo satria ny Fivavaky ny marina hozy izy an, ny mahery indrindra. Dia ny fiarahantsika koa tena misy vokatsoa be dia be eo amin'ny fiainan'ny tsirairay avy. Fa itsika ry zao an, tsisy mahavita tena na iray aza. Fa miaraka ao amin'i Jesosy tsika satria Jesosy Kristy no lohantsika, lohan'ny fiangonan'i Jesosy, ary Izy no Foto-boaloboka dia tsika ny sampana ka raha misaraka aminy tsika tsy mahavita azy. Tsy mahavita na inona na inona tsika raha vao misaraka amin'i Jesosy. Dia dia izay no ohatran'ny hoe iangaviako izany hoe ilay fifankatiavana izany mba tena ho mafy, ho mafy orina eo amintsika tsika ato anatin'ny fikambanana. Fa tsy samy andeha amin'ny olon-ko azy hoe ah za zao dia za mahavita na izaho zao dia izao. Dia androany moa izany an, sekolin'ny tokantrano, sekolin'ny fanasitranana, sekolin'ny fanasitranana, dia Jesosy an, nitondra ny aretintsika Izy teo ambony hazo fijaliana. Ka raha ohatra antsika hoe misy marary na ohatran'izany an, Dia tsika izany tsy mangataka intsony amin'i Jesosy hoe sitrano aho Jesosy satria efa vitany ilay fanasitranana dia itsika mandray an'ilay fanasitranana fotsiny tsika hoe raisiko ilay fanasitranana efa vitanao Jesosy teo ambony hazo fijaliana. Dia ohatran'ny dia mila koa tsika izany hoe ampinoana ny anaovantsika an'izay zavatra izay satria ohatran'ny Bartimeo izao, Bartimeo jamba izao an, Nataona nataon'i Jesosy izy hoe mandehana ianao hozy izy an, ny finoanao no efa namonjy anao. Nino izany Bartimeo hoe hahasitrana azy Jesosy dia sitrany Bartimeo nahita izy an. Dia avy eo izy lasa nanaraka an'i Jesosy. Ka itsika izany raha ohatra antsika hoe Manana aretina na ara-batana izany na ara-panahy izany na inona dia ara-tsaina. Dia miankina amin'i Jesosy tsika fa Jesosy efa nahavita ny nahavita an'izany fanasitranana izany teo ambony hazo fijaliana. Dia ny hamaranako azy a, hijoro vavolombelona kely aho. Araka ny teniko hoe tsy ny aretina amin'ny vatana ihany izany no hoe mila anasitranina fa ohatran'ahy izao an, za tamin'ny tamin'ny fahatanorako an, dia tena tao anatin'ny sady nifoka no nigoka, tena tao anatin'ny fiainan'izao tontolo izao e, rehefa rehefa hoe Manao asa mafimafy dia za moa zanaka tambanivohitra dia mitaona biriky izany ny zavatra zavatra ay azafady tsisy henonareo izany le teo ay azafady azafady za zanaka tambanivohitra Dia izay aho mitaona biriky, manao vary, izany e, mitaom-bary, rehefa asa any ambanivohitra izany dia nataoko daholo. Dia indraindray izany rehefa hoe reradreraka iny dia tonga any an-trano dia ha! Aleo aloha asiana labiera kely fa ny labiera mba manala havizanana satria izay no feo henon'ny sofina hoe labiera no manala havizanana. Dia maka kely labiera dia misotro labiera, ny sigara moa etsy andaniny ihany ka raha raha vao misotro dia tsy maintsy mandeha ilay sigara. Fa deraina Jesosy an! Tena afaka soamatsara ahako a, na sigara na le toaka tena afaka soamatsara dia izay no ataoko hoe tsy ny aretina amin'ny vatana ihany no nosoranin'i Jesosy fa izay zavatra rehetra mangeja anao a dia sitraniny avokoa. Dia deraintsika Jesosy a ary tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra. Misaotra. Ndao, ndao tsika hitsangana ary e. Ndao tsika hitsangana hifaly eo amin'ny Tompo. Alléluia. Ah, tsy ma- mifalia atao, tsy ma- Teneno eo akaikinao, faly aho, faly aho mahita anao e. Mifalia ka. Faly aho mahita anao eh, tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Alléluia. Pitsika tehaka kely ary. Raha malahelo ianao izao ka mitomany koa, hitanao fa tsy mety ny fiainanao. Hitanao be ny adin-tsainao ka mila moy fo. Tsy mety avokoa izay atao. Mitsangana ianao, fafao ny ranomasonao, fa izy manana ny hevitra. Ho anao. Mifaly, mifaly, mihoby mandihy fa ho anao no niaviany. Dia Jeso Kristy ilay Mpamonjy ka avy mifaly. Raha malahelo ianao izao. Malahelo ianao izao ka mitomany. Farana androany ny alahelo rehetra. Mitana fa tsy mety ny fiainanao. Haleloia. Hitanao be ny adin-tsainao ka mifoha. Tsy mety avokoa izay atao. Mety daholo amin'izay ny rehetrarehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsangana ianao, fafao ny ranomasonao, fa Izy manana ny hevitra ho anao. Tsika rehetra mifaly, mihoby mandihy, fa ho anao no niaviany. Dia Jeso Kristy ilay Mpamonjy ka avy mifaly. Aiza le horakoraka ho an'Andriamanitra e? Woo! Misy faly ve ato an-tranon'Andriamanitra e? Haleloia! Tsika rehetra mitsangana ianao. Mitsangana ianao. Fafao ny ranomasinao. Fafao ny ranomasinao. Fa Izy manana ny hevitra ho Fa anao. Izy manana ny Hevitra hitondra hevitra fiadanana fa tsy loza. ho anao. Haleloia! Tsika rehetra mifalia. Mifaly, mihoby mandihy, fa ho anao no niaviany. Dia Jeso Kristy ilay Mpamonjy. Mifaly, mihoby mandihy, fa ho anao no niaviany. Dia Jeso Kristy ilay Mpamonjy ka avy, avy, avy mifaly. Haleloia! Aiza le tehaka ho an'Andriamanitra?